Mpiaro anay. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray amin'ity zoma maraina faharoan'ny volana febroary. Ankasitrahana mandrakariva ianao izay manaraka tsy tapaka ny tenin'Andriamanitra amin'izao maraina izao ary hamanoana ny fahasoavan'ny Tompo aminao. Ny irina indrindra dia azo hery hatrany isika mandritra ny andro izay andraisantsika ny tenin'Andriamanitra. Alohan'ny hidirantsika ary amin'ny mofonaina anio dia hivavaka isika. Ry Andriamanitra tsara indrindra izay an-danitra ao, velom-pisaonana anao izahay satria Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra tokoa ianao ary efa nandray anay ho zanaka ny fahafenoany ka dia eh, zanakao malalanao tokoa izahay. Misaotra manaiky hiaraka aminay amin'ity maraina ity. Manateraka ny teninao tokoa ianao fa tsy mahafoy ary tsy mahasaraka anay amin'ny fotoana rehetra. Izahay kosa Dia handrakotra ny voninahitrao ary tiana indrindra ny ho vita fihavananao amin'izao maraina izao. Ka aoka Ianao Tompo hiteny manoloana anay. Anaran'i Jesosy. Amena. Lohateny mofonaina anio dia manao hoe mivavara vao maraina. Nalaina amin'ny Salamo fahadimy andininy fahatelo. Manao toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Jehovah ô, maraina no andrenesanao ny feoko, maraina no ivavahako aminao. Ka hanandrandra anao aho. Amen. Ny zavatra voalohany indrindra tokony hampangetaheta ny fanahy vao maraina dia ny fanatrehan'Andriamanitra. Raha misaraka amiko ianareo, hoy Jesosy, dia tsy mahay manao n'inon'inona mihitsy. Jesosy no ilaintsika. Aoka ho antsika mandrakariva ny fahazavany, ny fiainany ary ihany koa ny fanahiny. Ary amin'ny maraina, tahaka ny masoandro izay mamirapiratra sy mameno hazavana izao tontolo izao, dia tokony hivavaka isika mba hanazava an'ireo efitrefitra ao an-tsaina sy ao am-pontsika ilay masoandron'ny fahamarinana ka hahatonga antsika ho fahazavan'izao tontolo izao. Fantatry ny fahavalo rehefa mikasa ny hiala amin'ny fanatrehan'Andriamanitra isika na dia iray segondra aza, miandry fotsiny izy ary vonona ny hampiditra an'ireo hevi-dratsiny ao an-tsaintsika mba tsy hahatafajoro antsika. Fanirian'i Jesosy tokoa anefa ny hitoerantsika ao Aminy amin'ny fotoana rehetra mba hahatanteraka antsika ao Aminy. Nokendren'Andriamanitra ho tanteraka ao Aminy tsirairay avy amintsika mba hahazahoantsika maneho amin'izao tontolo izao ny fahatanterahan'ny toetrany. Te hanafaka antsika amin'ny fahotana Izy mba tsy handiso fanantenana ny lanitra na koa hoe hampalahelo an'ilay Andriamanitra Mpanao avotra antsika. Tsy tiany ny hitoriantsika ny fivavahana kristiana raha tsy raisintsika ny fahasoavany izay afaka manova antsika ho tanteraka. Mba tsy hanan-java-mahory tokoa anie isika e! Hahavita an'izay tsy hain'ny fahefana eto an-tany tanterahana ny vavaka sy ny finoana ary mahalana ny mety hahatonga antsika indroa anatin'ny toe-javatra anankiray amin'ny lafiny maro. Vaovao mandrakariva ny tranga, vaovao mandrakariva ny fitsapana izay lalovantsika ka ny fanandramantsika ny lasa dia tsy ampy hitari-dalana antsika akory. Aoka hanana an'ilay fahazavana avy amin'Andriamanitra hatrany isika ary mampita hafatra mandrakariva amin'izay mihaino azy Kristy. Izao no tsarovy amin'ity maraina ity, ao anatin'ny drafitr'Andriamanitra ny hamaly ny vavaka ataontsika am-pinoana. Izay tsy ho valiany raha tsy angatahantsika amin'izay fomba manokana mihitsy izany. Ary programan'Andriamanitra tokoa ny hahatanteraka an'izany eo aminao. Mba ho fitahiana ho an'ny hafa ianao, mba ho hery ho an'ny hafa, mba hamelombelona an'ilay finoana izay ao anatin'ny hafa ihany koa, ary koa hitondra fanantenana ho an'ny hafa. Dia mba io Kristy anie no ho tokinao sy mpamonjinao ka hanome hery anao mba ho fahazavana ho an'ny mino rehetra ianao. Amen. Ry Rainay tsara indrindra, misaotra anao izahay ny amin'izany fampanantenana sy fitiavana omenao anay amin'ity maraina ity. Mangataka aminao izahay mba ho taritinao hatrany izahay ka aoka ianao irery ihany no hialoha anay na amin'ny zavatra rehetra kasaina na amin'ny zavatra rehetra atao na amin'ny faniriana na n'inona n'inona tiana kasaina anio dia mba tianay ho atao voninahitry ny anaranao irery ihany. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amena. Izay mpiaro.